Masoandro tsirairay aby, ao ny mpampianatra, ao ny ray aman-dreny, ao ny tantsaha, ao ny mpiasam-panjakana rehetra. Tsy maintsy ho jerevana daholo izany rehetra rehetra izany. Noho izany mila miray hina tsika. Ianareo mpanao gazety efa niresahako izay omaly hoe ianareo no tena clé. Nareo daholo manaparitaka an'ireo vaovao ireo ho fantatry ny olona satria misy olona tsy mbola mahalala akory anie. Misy olona tsy mahalala akory hoe hisy izany anona izany ary fifidianana izany ary rahoviana manomboka, rahoviana mifarana. Izay rehetra rehetra izay dia anjaranao no mahavita azy. Izay ilay firaisankina manao zavatra. Ka mahatoky sy mino aho fa tsy maintsy voavonjintsika ity firenena malalantsika ity. Raha tena miray hina tsara tsika. Fa manentana anareo mpanao gazety aho hoe tena ataovy izay asanareo tandrify anareo. Satria tena efa tena mitaraina, miangavy mihitsy ny vahoaka malagasy. Ny ankamaroany an, efa any amin'ny 89% Malagasy no tena sahirana, tena sahirana. Président, isan'ny voaresaka tao anatin'ilay sary tao omaly ny mahakasika ny resaka hoe fahalalahana maneho hevitra manomboka izao izao kandida ny filoha Marc Ravalomanana, manahoana ny mety ho tohiny? Ho hitantsika eo indray fa izay no voalaza tamin'ilay charte marina. Ary izay mihitsy nametrahako azy anareo anie ny heno an'ilay charte aloha e. Saika napetraka omaly izy ity fa hoe aleo aloha henointsika tsara ilay charte dia izay aby nanao sonia tao an, maro be izay nanao sonia efa 30 mahery. Dia tsara be ilay charte satria charte ny Malagasy io. Charte de bonne conduite mantsy ny anarany na hoe fitsipi-pifehezan'ireo kandida. Fifehezan-tena izany. Dia tsara be ilay izy hoe tena tokony tsy hifankahala, tokony tsy hifanaratsy, tsy tokony hifampihantsy, tokony tsy hisy hifanakatsakana fa aleo hisafidy malalaka ny olona. Fa izay moa avy aty amiko izay an, dia efa nilaza mihitsy aho omaly fa tena nilaza toy ny andrakandriamaso ny charte iny satria nisy olona avy aty aminay nanao tany. Fa ao koa nefany an, misy an'izay sasany an, izay mieritreritra hoe aa izay tsy te hahalala an'iny dia tsy nanao sonia indray izy fa dernier moment na nanao ihany izy fa nataony tala fotsiny tsy fantatra. Efa tsy fanontaniana fa zao zao no tena vonona tsara ma. Inona no nambaran'ny HCC manoloana ireo taratasy isan-karazany ireo? Dia miandry ny valiny izany izy io satria tsy maintsy mbola mandeha fitsarana. Dia amin'ny sisa angambany izay valiny. Izay no nambarany teo. Dia hoy izy hoe ianao izao no voalohany taty aminay taty. Tena izaho mihitsy izany no voalohany teo. Dia Tsy misy mifanohitra.